Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tratran'ity tolakandro harivariva ity indray aho. Aleloia, nomesantsika voninahitra an'Andriamanitra. Hivavaka antsika. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra. Misaotra Anao aho Tompo satria mbola Ianao nahavelona Ianao. Mbola Ianao Jesosy no nahatratrarana ity andro androany ity. Na dia eo ara ny sakasakana maro samihafa, na dia eo ara ny sakasakana ataon'ny fahavalo satana, dia Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo mbola mampijoro anay hatrany, mbola mampitraka anay hatrany. Misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo, deraiko ny anaranao. Entiko Ianao Jesosy ô. Dia hiteny, hilaza amin'ny mpihaino tsirairay avy, araka ny sitraponao ny programa rehetra izay atao eto Jesosy ô. Aoka tsy izany ho hita fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo. Alléluia. Amen. Amen. Ny ny programan'ny vavaka fifadian-kanina izay ataontsika ato amin'ny chaîne YouTube izany. Tsy manery n'iza n'iza, izay manaraka, izay manana hetaheta, fantatsika fa miharatsy izao vaninandro iainantsika izao. Miharatsy, tsisy afa-tsy ny fanatrehantsika eo amin'ny Tompo, eo amin'ny fanatrehantsika eo amin'ny Tompo, amin'ny fandehanana amin'ny fatahoran'Andriamanitra, amin'ny tahotra sy ny hovitra. Izany hoe manompo an'ny Tompo tsika amin'ny tahotra, aleloia, sy ny hovitra dia nipetrahantsika eo amin'ny fanatrehany mandrakariva. Aleloia. Dia ny programme 21 jours ny fadikana nataontsika 21 andro, sivy andro sisa. Androany dia faharoa ambin'ny folo ny fifadian-kanina mena dia misy 10 andro, 9 andro sisa, 9 andro sisa. Dia omaly aho dia nahatsapa ny fanatrehan'ny Fanahy Masina, dia tsapako eny mihitsy, henoko mihitsy satria fantatro ny Fanahy Masina rehefa misy teny omeny aho. Tsapako mihitsy any anatiko any izany miteny Fanahy Masina manomboka rahampitso, rahampitso anao izay mangetaheta, aleloia, mangetaheta, misy vavaka mitohy, vavaka mitohy izany atao eto manomboka amin'ny 5, amin'ny 5 dia hatramin'izay tarihin'ny Fanahy Masina, aleloia, mandritra ny 7 andro io, mandritra ny 7 andro, aleloia. Ao anatin'ilay fivadikana 21 andro izany dia io anatin'ity 7 andro ity izany, alatsinainy jusque ny alahady, amen, dia alatsinainy jusque ny alahady izany dia vavaka mitohy eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo, aleloia. Raha ianao manana faharetana, manahentahenta, dia hitanao ny voninahitr'Andriamanitra, satria ao anatin'ny vavaka Jesosy no miteny amintsika. Ary ny mpianatra dia nanontany an'i Jesosy hoe, mampianara anay hivavaka Jesosy ô, mampianara anay hivavaka. Misy ny vavaka, aleloia, mivavaka fotsiny tsika fa tsy eo Jesosy, amen. Misy na ny vavaka principe ankasitrahan'Andriamanitra ny vavaka ataontsika. Voalohany indrindra aloha ianao dia mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, izay aloha dia voalohany indrindra. Ary ihany koa eto dia miteny antsika eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo tsika raha vehivavy dia mila misaron-doha, mila misaron-doha tsika rehefa mivavaka, amen. Mandritra ny fotoandro io izany hoe tsapako mihitsy ny Fanahy Masina niteny ahy omaly hoe alefaso, mila ataonao io vavaka io, amen. Izaho tsy manery akory hanaraka ny vavaka ataoko ianao an, fa raha ny Fanahy Masina hikasika anao dia tsapanao ilay izy hoe ah Jesosy mihitsy no mitarika antsika ah, ny intimité, intimité firaisantsika mivavaka, aleloia, mandritra ny 7 andro, amen. Dia le 3 andro sisa, toy misy 3 andro sisa dia tapitra le fifadikana 21 andro, amen. Dia eo indray koa hitantsika ny fitarihan'ny Fanahy Masina, satria ny Fanahy Masina foana mitarika. Na dia indraindray aho mametraka programa, dia indraindray le izy tsy arakaraka ataoko le izy, nefa misy le izy tsy araka ny fotoana omeko. Ny Fanahy Masina foana zany mitarika ao anatin'le izy, amen. Ka ho anao zany raha mangetaheta ianao an, mangetaheta ianao an, Dia afaka miditra dieny mbola misy ny fotoana satria ny ho avy ny fotoana. Mety na za tsy hanana fotoana, mety tsisy na fotoana. Mia raha za mandinika taloha teo le le jiro aty satria jiro aty aminay tapatapaka amizao an, tapatapaka ny jiro aty an, de teo taloha de hatramin'ny enina maraina hatramin'ny le jiro zany mandeha ny jiron'ny internet zany amin'ny wifi na de mampiasa batterie anao de mandeha 24 heures 24 heures. Amin'izao a le any am-potony le internet mihitsy zany a tapaka de amin'ny efatra maraina eo izy tapaka na amin'ny telo maraina de tsisy connexion intsony. De hitantsika amin'izay efa mihena le lera fivavahako isaky ny misasakalina jusque maraina. De manararaotra antsika satria na le jiro ary efa manomboka mihatapaka mihatapaka tsy misy man- mi-calcul aho manomboka amin'ny eo amin'ny adiny folo isan'andro na adiny douze heures de temps isan'andro misy ny jiro. Ka henoko mihitsy fanahy masina miteny manery ahy hoe mila ataonao mila ataonao, zany hoe tsara ny tsapanao zany hoe tsisy fotoana intsony tsisy fotoana intsony, dia ny misy fotoana antsika dia manararaotra. Dia amin'ny dimy zany après midi dimy tolakandro zany dia efa manomboka le vavaka amin'ny dimy, amen. Arakaraka ny tarihin'ny fanahy masina na adiny dimy na adiny efatra, amen. Vavaka fotsiny ataontsika, misy tenin'Andriamanitra, misy tenin'Andriamanitra satria tsy mifandanja raha ohatra ka tsisy tenin'Andriamanitra no vavaka fotsiny ihany fa mila vavaka tenin'Andriamanitra miaraka amin'ilay vavaka, amen. Izay zany hafatry ny fanahy masina omaly, aleloia. Ameny antsika ho anao izay mangetaheta dia te izay te hivavaka dia afaka manaraka anao mandritra ny herinandro, amen. Aleloia. Dia aorian'izay hitantsika ihany koa ny programme omen'ny Tompo. Be dia be ihany koa ny nofy omen'i Jesosy dia mbola hozaraiko ilay izy satria teritery ny fotoanako aho, occupé aho, dia ny fotoana ahafahako no hizarako ny nofy eto. Amen. Ka raha mbola tsy tonga Jesosy dia mbola mihaona eto foana antsika mizara. Aleloia. Ny nofy izay omen'i Jesosy ary raiso dia hihaino ilay izy fa misy hafatra be dia be omen'ny Tompo hampiova antsika handehanantsika amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Amen. Dia samy tahin'ny Tompo daholo tsika rehetra. Aleloia. Aleloia.